fa ho an'ny lehibean'ny délégationna ny taranja lomano zay mpitambolan'ny fédération moa nitarika ny délégation dia nambarany fa dia afa-po ny fédération ny taranja lomano raha ny zava-bitan'ny ankizy tatsy amin'ny nosy la réunion. Nahitambokany zany ny dian'ny délégation malagasy ny ankizitsika zany nahazo trophée anakiroa CGSOI argent dia médaille anaky 17, telo volamena, roa volafotsy, 12 bronze. Manao ny fahitanao le fananana tamin'ny ankapobeny sy ny dingana vitan'ny zaza malagasy. Le fananana tamin'ny ankapobeny zany zaza malagasy zany ohatrany hoe matanjaka mavita zavatra zareo satria raha oharina amin'ny faninana tamin'izany la réunion zany tena mafy be ihany zareo fa le izy moa zany mandeha amin'ny sokajy taona dia tafiditra ihany ny ankizitsika ary matoa zareo nandroaka médaille maromaro dia satria zareo zany tena afaka mifaninana tsara amin'le CGSOI moa zany matanjaka be ny mauriciana la réunion zany nandroaka volamena rehetrarehetra araka ny filazany zareo zany volamena rehetra nandroakony la réunion daholo dia Maurice ny faharoa dia Seychelles ny fahatelo. Madagasikara moa fa efatra hitantsika ihany moa zany le zava-misy eto amintsika tsy mitovy mihitsy ny condition le zavatra nanovany ankizy dia zay mahatonga le izy eo fa efatra raha fahitako azy fa raha hoe classement général hoe la réunion Madagasikara mavita zavatra ny ankizitsika. Nandray anjara tamin'ny championnat régional ny la réunion tsika nahazo médaille maromaro ny ankizy midika hoe zany fa tena tokony ho lasa lavitra ihany ny pilomano malagasy raha mifanakaiky fanatsahana amin'ny zareo réunion. Tena tokony ho lasa lavitra ny ankizitsika fa mila tena ohatrany hoe manao stage bloqué mihitsy ohatr'izany zany fa tena tokony ho lasa lavitra le ankizy teknika sy ohatr'izany zany hitako hoe ao ihany fa eo amin'le condition le filomanosana mihitsy zany ny hitako hoe ny piscine sy ny ohatran'izay zany tena eo zany tena fahavazantsika malagasy. Afa-po ihany ve zany nareo amin'ny fédération tamin'ny dingana vitan'ny ankizy tamin'ity CGSOI sy fandraisana anjara tamin'ny championnat régional nosy la réunion. Tena afa-po tanteraka zahay ary zareo tany ary ny teny hoe fakahita indray tsika amin'ny CGSOI manaraka sy ny jeu des îles zany manatena mba hahita indray amin'ireo ankizy ireo amin'ny jeu des îles.